Miarahaba anao indray sy ny ankohonanao manaraka izao fandaharana mahafinaritra izao. Dia fiaraha-mivavaka. Andriamanitra anie hampitombo ny fitahiana sy ny fahasoavany ho aminao. Andeha tsika hiaraka hiombom-bavaka amin'ity anio ity. Hiaraka hivavaka isika tompoko. Tompo Andriamanitray o. Andriamanitra nahary anay. Andriamanitra tia anay. Eny, Andriamanitra mahalala ny any am-ponay tsy miloaka any. Andriamanitro, mamindrà fo manokana aminay tsirairay avy amin'ity anio ity, ka fandrianay dia ho vita fihavanana aminao izahay. Ankehitriny dia mangataka aminao manokana ho an'ny namanay Adriana. Nandalo fahoriana izy Andriamanitro, Ianao anie hampionona ny fony sy ny sainy, ka hananany fo tony, hananany saina tony, ka izany fahoriana nihatra tamin'izany vao mainka hampifanakaiky bebe kokoa aminy eo aminao. Ianao ihany koa mahalala ny faniriany sy ny fikasany any anatiny any, koa tanterao Tompo malala ny faniriana tsara sy mahasoa azy, ka ny sitraponao no tanteraka fa tsy ny azy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anonana sy angatana ny vavaka. Amen.